Mana putu ken kun ni fomba teknik si pekadi entina hanasarana ny tontolo ny fambolem-bary. Tonga aty amin'ny faritra analan'izao fankehitriny ireo teknisiana sy ireo iraky ny Banky Mondialy izay nitarihany Benoît Bosquet sy ireo namany izay iarahany miasa amin'ny ministeran'ny tontolo iainana, ekôlôjia, ranomasina ary ny ala, indrindra ny ministeran'ny agrikultura miaraka amin'ny lehiben'ny faritra ny jery akaiky ny toerana misy ny barazy. Zay zany zay fomba iraha-miasa natambarana ny hery eo amin'ny faritra iray ka sady kasihana sy katsahana ny hafahany mamokatra no etin-daniny jerena zaya hitazomana sy hitandovana ny tontolo iainana de ny ala izany. Ny azafo nord zany a amin'ny ilany avaratra dia problème na drainage. Ny azafo sud indray a dia problème na irrigation. Variana fa efa tafiditra ao anatin'ny fandarana sy ny fitondram-panjakana Retimo sy ny faritra ny hanamboarana azy io. Manatanteraka anazy amin'izao fotoana izao ny filoham-pirenena nagnondefa eto Mamatsivola nagnondefa Banky Mondiale aty amintsika mijery akaiky ny tontolo iainana, ino ny mahatonga lay rano tsy ho tonga, tany mihamihotsaka ny rano tsy tonga na tsika dia matsafa miaritry ny rano hitaritantsika tanimbary. Fantatsika fa ny lemaky azafo zay mamatsy ny faritra hafa amin'ny alalan'ireo vokabary zay misy ao aminy ka andrasana araka izany ny fiaraha-miasa ny solotenan'ireo banky iraisam-pirenena ireo. Tsy ny faritry Analanjorofo ihany no manana lemaka mamoaka bary fa ny distrika ny Andapany amin'ny faritry Sava dia malaza koa amin'io vokabary io amin'ny fananany lemaka ankehibe. Amin'izao fotoana izao dia nandray anjara mavitika ireo mpitarika fikambanana mampiasa rano telo ao amin'io lemaka ankehibe io. Nisy ary ny atrikasa ho fampafantarana ilay atao hoe mapeur na ny fandraisana anjara ny ireo mpahazo tombontsoa mampiasa io lemaky ny ankaibe io. Zalema Jeanne TV Mandapa mitatitra ny vaovao. Amin'ny mahafatsakafon-dra malagasy ny vary dia miezaka ny fitondram-panjakana mataonzy rehetra atongavana amin'ny fahavitan-tegna ara-tsakafo magnometosika amin'ny fampiroborobona ny sehampiriana vary araiky amin'izany ny tetika savony sitaitra ho an'ny fahavitan-tegna ara-tsakafo sy fihinany ara-sosialy izay manaona ny fambolena mba amokatra tsaratsaratrany no hanome tombony ireo tantsaha. Na dia tahirefampirenena aza ny Mamatsivola ny tetika asa dia misy ny fandraisana anjara ny ireo mpahazo tombontsoa. Izany fandraisana anjara izany indrindra no votoatin'ilay atrika asa no tanterahiny teto ny raisan'ireo fikambanany mpiasarano telo toana ny pure saps aty Andapa. Izay everno tetika spaika mba azahoana zato isanjato izany anjara briky ndreo mpahazo tombontsoa izany ireto mpitarika fikambanany mpiasarano telo ireto ka ny atrika asa avy hatrany izy ireo aoriana izao satria vokatra tsara no falanjony tsaraika. Mbola hijanona any Andapa isika fa namboarina ny lalana mirefy 4 kilometatra ao an-tampon-tanàna ny Andapa miampy fanamboarana tetezana roa natao rarivato ny lalana. Ny lehiben'ny faritry Savamo no nametraka ny vato fehizoro ho fanomboana izay fanamboarana rehetra izay. Mbola Zalema Jeanne TV Mandapa ihany tatitra ny vaovao. Raikitra ny fanarovana asa fikojakojana lalana 4 kilometatra Mamatsivaka indray nivohitra Andapa miampy tetezana roa miazo ny teraponinoanomby amonjiabe sy ilay mampifandray ny sekolevitrika ena sy taranana ny antanambao 5 tafiditra amin'ilay asa fandrosoana batsehan'ny faritry Sava izay tsy maintsy vita atao anatin'ny satoandro. Indrindrindra mo lalana atao pavé tegna ravoravo arapelina irianay navita ny lalana izao ny fanjakana karakara hanamboatra azy satria anisany ravoravo ary zahay ny fanamboarana lalana satria ny lalana ny fampandrosoana indrindra amin'ny toerana tiana
ka na misy fototoho toerana tsika izay izay tsy misaka. Tsy kolana ilo voakasiky lalana eto bazarpeny andapa fakosa na mitraka. Mampandroso zareo izy nangamboatra ilay lalana. Kanefa kosa eto izany toerana izay milomanety itadiavanay vola izay dia mangataka ndraiky zahay mbô le tegna hitako hoe nialaka nteraka zany tokony mbô zana toerana zay namitrahana le vola. Tsy misy atakatro rehetra izay lalovan'ny renitanagna mba mirotandro filaminana fa avy hatrany dia miatrikasa satria samy totolo aminy fampivoarana. Tisaka kely ao amin'ny faritra fiatsika rehefa avy any an-dapa mbola betsaka ny mponina mampifangaro ny asa aman'andraikitra sahany lehibe ny faritra sy ny prefet noho izany ary ho an'ny faritra sofia iny a dia nohazavaina tamin'ireo tomponandraikitra eny anivo ny orinasa na ny asam-panjakany hoe na ny tsy miankina izany hoe inona ny asa lehibe ny faritra inona ny asa ny prefet raha tsara pierety. Fanazavana mikasika ny asa sahan'ny prefet d'Antsui sy ny asa ho sahan'ny lehiben'ny faritra Sofia no antony namoriana ireto lehiben'ny sampandraraha miankina sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana izay misy eto andrenivohitry ny faritra Sofia. Ny namoriana moa izany dia lehiben'ny faritra no nanao famoriana mba hanehoana ny tenanay amin'ny servisy de concentré ny sito amin'ny tapitanany Antsui. Tsisy ny fariparitany koa ny ino anjara ny raikitry ny faritry amin'izao fametrahana ny raikitry ny prefecture zay zany no nazavainy ny any teo masony reo lehibe sampandraharaha isan-karazany. Mbola betsaka ny mifampanontany inona marina moa ny andraikitra ho an'ny prefet ary inona koa ny andraikitra ho an'ny lehiben'ny faritra Sofia. Tsarambara fa ny iray misahana ny asa raharaha ara-panjakana ary ny iray kosa eo amin'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny atao anatin'ny faritra Sofia. Podiany Savasy ka ao amin'ny distrika ny Sambava ny kapiteny Rambato Jean-Lucas Yorick izy no hitondra ny fibekoana ny Premier League ambolo madinika ao Sambava ao ary nisolo any kapiteny Randrianjaka Navalina Tojo izay voatendry asa any amin'ny toeran-kafa. TV Masambava ny tatitra mombamomba izay. Ny kapiteny Randrianjaka Navalina Tojo no voatendry ibeko mitoby miaramila Premier League eto ambolomadinika Sambava raha nisolo any kapiteny Rambatson Lucas Yorick. Teto amin'ny toby miaramila eto ambolomadinika Sambava no nanatanterahana ny lanonana ny zoma 25 ny volagna mena lasa teo izay nitarihan'ny kolonely Ramas Razafindratovo Ertiny. Miatrika sy nanome voninahitra ny lanonana ny general Razafindrakoto Lantoarinjaka izay komandany herim-pamokarany tafika malagasy. Miaraka tamin'ity lanonana ity koa ny fitokarana ny trano izay voalasina fanavaozana izay natokana hitehirizana ireo fitaovagna avy tamin'ny CPGU dia anaovana ny vonjeny aty amin'ny faritra Sava. Hitatrano itoa dia mirefy 20 metatra ny alavany ary 5 metatra kosa ny sakany. Nambara teto fa fitaovagna maromaro ny efa tonga fa saingy mbola tsy azonjareo atao amin'ny Premier League ampiasaigny raha tsy aoriana ny fampiofanana mandritra ny 5 volana izay omena azy ireo raha toa ka anomboko amin'ny fahasivy 20 ny volagna jona ho avy izao izay ny fampiofanana izay. Nisolovana ny lehiben'ny faritra Sava ny DGT Rabenefitra Henri ary nambarany teto fa ho ambara ireo vahoaka aty amin'ny faritra Sava ao aoriana kely eo ny fombana ny prosedura izay arahany ahafahana mangatabonjy aty amin'ny Premier League sy ny laharagna metso izay magnamora izaigny fomba fangatahana izay. Tsara ny manamarika fa ny Premier League eto ambolomadinika Sambava dia eo ambany fiahiny regimenta faharoany Jenia ao Toamasy. Impodiany Sofia indray isika nampitombo ny ambaindainy fahalalana efa nananany ireo chef zap sy ireo cosped ao amin'ny faritry Sofia iny. Izany moa no natao dia mba hanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana omena ny zanaky malagasy. Raha tsara pireto nitatitra ny andinim-baovao. No
Nomena fiofanana ireto CEFZAP sy ny conseil pédagogique miisa 28 ato anatin'ny Cisco fito manerana ny faritra Sofia mba hanatevenana ny trakefa efa nananan'izy ireo. Eto amin'ny CNFP ny antsoizany izao dia ny fampiofanana amin'ireo CEFZAP sy ny conseil pédagogique ato anatin'ny faritra ny Sofia mikasika ny sous-composante 2 ny projet poète. Dia misy modula ary sivy zany zao ny ataonay amin'izao fotoana zao. Dia misy ny voatokana ho an'ny conseiller pédagogique sy ny CEFZAP, dia ny accompagnement pédagogique par l'équipe pédagogique de la Cisco. Zay zany dia modula ho anjareo manokana mihitsy zay ataondreo mandritra ny 10 andro. Marina, fa rehefa vita vety ny fiofanana dia andray ny fampitana izany izy ireo. Rehefa hiverina any amin'ny toerana misy azy ireo conseil pédagogique sy CEFZAP dia mino sy matoky izahay fa hanatsara ny kalitaon'ny fampianarana, satria hita izany hoe ny olana eny anivon'ny zapy eny, eny anivon'ny dia hanatsarana an'ilay kalitao mihitsy izany, satria miatomboka any amin'ny CEFZAP sy ny conseil pédagogique no. Marina, fa rehefa vita ny fiofanana dia izy ireo indray no ampita ny fahalalana amin'ireo mpanabe namany. Andao indray ary tsika hamantatra ny zava-misy iainan'ny EPP amin'ny ankapobeny ao amin'ny distrika ny Manjakandriana iny, hiaraka hitsidika amin'ny drenina Analamangary. Hiezaka manao izay ho afany amin'ny fampitana ireo mpianatra ny eto anivon'ny EPP Manjakandriana na dia nisy aza ny fanterany fitaovana sy ireo fotodrafitrasa. Ireo no mivohitra nandritra ny fitsidihany drenina Analamanga sy ny mpiara-miasa aminy niaraka tamin'ny chef Cisco Manjakandriana raha nitafa sy ny ona tamin'ny ramatota leny EPP teto. Nisy ny fitetezana ireo klasy samihafa taorian'izay. Nararotanay tamin'izany nanontaniana azy momba ny fampidirana ireo mpampianatra ho mpiasa mpanjakana. Karakarana an'izy io zany a dia efa mihetsika daholo zany ny ratsamangaika rehetrarehetra zany a na ty amin'ny Cisco na eny amin'ny drenina. Eny amin'ny drenina zao zany efa mametraka izay ny commission régionale ny recrutement miara-miasa aminay koa ny kotsa régionale Analamanga sy ny kotsa provincial, dia ao koa no misy an'ireo solitena avy amin'ny Cisco, misy ny chef Cisco a, ny responsable ny ressources humaines, ny responsable ny UNF de ny Bianco a, de misy koa moa zany ny syndicat de any amin'ny tapatapaky ny jonany zay zany de efa tokony amoaka hoe inona zavatra tokony anananay a. Ao anatin'ny politikan'ny fanjakana ny fanampiana ireo sekoly ambany fahefa amin'ny vidy, misy ny vola omena ireo sekoly efa nisy ampahany voaloha tamin'ny volana janoary. Zarana fanamafarana ny vesatra ny ray aman-dreny a eto amin'ny Cisco a Manjakandriana zay iatana an'ireo sekoly a mandoa ekolazy a latsaky ny 700 ariary établissement de ao amin'ny voaina. Fankahirizana ireo mpampianatra isaky ny klasy mba hitazona nisy haim-panabiazany amin'ny toerana tokony isy azy no nantotra ny teriny drenina Analamanga. Inona no olana ao amin'ny lise Amboibao Sud? Olana goavana indrindra dia mavesatra ho an'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra ao amin'ny lise Amboibao Sud ny fanomezana fandoavana ny karama ny ireo mpampianatra izay frama izany, ka no izay ary dia nanao hetsika izy ireo nanao lavantombokatra ho fanamevanana izay vesatry ny fandoavana ny karama ny mpampianatra izay ary. Mahavolonina ny fitombokatra teto amin'ny kommune Amboibao Sud ary namaly ny antsony ankabiazan'ny mponina sy ireo zanak'ampelezana. Fanao ny kommune Amboibao Sud isaky ny sabotsy farany volana mey ny foara toy izao nanomboka ny taona 8 arivo mandraka ankehitriny dia isan'ny taona ny hetsika fanao ny kommune Amboibao Sud saiky nanompona tamin'ny fanomezantanana eo amin'ny fanabiazana trano ny hetsika. Tanjona amin'n'ity fitombokatra 5 arivo ity ny anamavanana ny vesatr'ireo ray aman-dreny amin'ny fandoavana ny karaman'ireo mpampianatra sivy amin'ireo 12 tsy mbola mpiasa mpanjakana. Ny vola rehetra azo eto atolotra manontolo ho tantanany lisey Amboibao Sud. 9 millions de francs eo zany ambanindrindra de 11 millions de francs ny ambanindrindra atizay lisey mpivokatra. Ny vola azo moa zany tsy mitovy fa zay azo eo a dia omeny alisey tanteraka
fiersena ny amin'ny compte fiena ny motiva mantolo mihitsy entinana mevanana karaha mampatena tsatoa kazerena dia tsy dia misy commune na manao etsika ohatr'izao dia tena makasitraka tanteraka mihitsy ny commune fiaraha-miasa nataony amin'ny misy nanafaranany fotoana teto ny indrindrakira ara-pilazantsara nataony tarika Christophe Ratrem sy ny tarika Pierre Gasro samy manana ny lazany ankoatr'izay ny fanolorandreo zanak'ampielezana sy ny mponina Ambobao Sud ny vokatra raha tsy efa dia 30 no isan'ireo mpianatra eto amin'ny lisea Ambobao Sud ka ny 50 no anala fanadinana bakalorea amin'nyity taona ity manao antsoava amin'ny tompona andraikitra mahefa ihany koa ireo mpanabe eto amin'ny lisea ny andraisana azy ireo ho mpiasa mpanjakana. Iao omaly isika nagnaraka ny fagnentanana nataon'ireo tanora advantista ialagna amin'ny fifohagna rongony sy sigara tany amin'ny faritry Sava. Ny any kosa atsika dia hagnaraka ny hetsika fagnentanana nataon'ireo tanora advantista ao amin'ny faritry Alaotra Mangoro amin'izay fialagna amin'ny fifohagna sigara sy rongony izay miaraka amin'ny Xavier Ratolotsio. Ireo tanora no tarihiny iray aman-dreny mpiangonana avy ao amin'ny fiangonana advantista mitandrina ny andro fahafito no nanao hetsika fanentanana ho an'ny fiarahamonina mba samy hiady amin'ny zava-mahadomelona ka filaharambe namakivaky ny tanàna milanja sorabaventy sy sary milaza ireo vokadratsy azo avy amin'ny fivoana sigara. Ireo no hetsika nentina nanamariana ny andro ny faraika amin'ny 30 May hiadiana ny fifohana sigara sy paraky izay anisany ezaka ataon'ny fiangonana ny manentana ny mpiarabelona mba tsy hirona amin'ireo zava-mahadomelona. Ny tanjona dia mba hitomana ny olona hiala ny fifohana zava-mahadomela satria ny tenin'Andriamanitra manao hoe tsy tokony hosehombana ny tempolony zany a, dia izay zany ny tanjona mba hitomana ny olona izay tafiditra ao anatiny izay a fifohana na fidoroana zava-mahadomela izay. Taoriny ny filaharambe dia teo anolohan'ny lampanontanana nanoizana ny fanentanana ka tamin'izany no nitondrany docteur Aurelie Ravelarsoa ny fanazavana ireo loza teraka ny fifohana sigara sy fandrapahana paraky. Tadiry statistika kely fotsiny tsika ny tamin'ny taona 50 ka hatramin'ny taona 2000 dia raha ka statistika maneran-tany nijerena tamin'izay maneran-tany dia any amin'ny 100 no isan'ny olona maty. Ka amin'ny taona 2020 dia eritreretina fa ny fisotroana zava-mahadomelina no anisan'ny voalohany amin'ny fahafatesana maneran-tany. Nandritra izao fanentanana izao nanolorany ireto tanora fanomezana ho an'ireo reny rehetra tonga teto no fahatratraran'izy ireo ny fetiny reny. Ho any atsimony nosi isika faritra Iorombe ny sokatra tao Iosy ny fianarana kabary natao mba hanitarana sy hanomezana lanja ny teniny malagasy moa izany fianarana kabary izany ary hanomezana lanja ihany koa ny soatoavina malagasy 50 menadahary ireo resy lahatra amin'izany fianarana kabary izany. Hitondra ny vaovao eto Rasoanirina Marie Lydia sy Benefara Rasoamiar TVM Iosy. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teto Iosy ny 70 May 1940 ny fianarana kabary tarihin'ny fikambanan'ny mpikabary eto Madagasikara na ny fimpima. Mpianatra 50 avy amin'ireo sokajin'olona isan-karazany no hamakilay amin'izao fanomboana izao. Ny filohan'ny fimpima faritany fianaratsoa no tonga nanokatra sy nitondra ireo tsara ho fantatra mahakasika ny kabary. Ny teny no afahana mametraka ny atao hifampitifisana ny teny rifankalana ny atao dia ao anatin'ny tontolon'ny sokela sy ny kabary. Fantarana ny ambandain'ny fipima ary fanomezan-danja ny fomba mampanao sy ny teny malagasy amin'ny alalan'ny kabary no tanjona ho tratrariny ka hifitorana amin'izany ny hoe izay tiany tenin-drazany tiany tanin-drazany. Misy fananan'ny olona ny soatoavina ao aminy dia isan'ny fototrarehetra mampisoka ny firenena anankiray ka mba hahafahana manarina ny firenena dia sy maisy volomina dia izay soatoavina isapatra zay a ka ao agnatin'izay soatoavina isapatra zay a mifanakalo ao anatin'ny fahasamihafana dia fahezina ny fahazaina ny an-tena fahezina ny hafa satria ny malagasy dia raha ihany. Tsy mianatra fehmianatra fotsiny koa nefa fa miezaka ny hafehy tsara araka ny filamatra hoe andianiko ny teniko ny an'ny hafa koa fehezika.
foarany fanadiovana sy fidiovana tsy dia mbola fahentsika izany hoe foarany fanadiovana sy fidiovana izany fa nanatanteraka izany ny komina efatra ao agnatin'ny distrika ny Soalala. Inareo foarany fanadiovana sy fidiovana dia ny fialana amin'ny fangerena ankalamanjana. TVM Soalala. Teto Soalala no komina fahefatra ato anatin'ny faritra Boeny na fitana fanairana amin'ny vokadratsy ny fanaovana jangoany ka natotosany foarabe ny fanadiovana sy fidiovana tamin'ny faraparan'ny herinandro teo, foara izay nampisehoana ny vokatry ny asa nataon'ireo mpanetana ara-pahasalamana amin'ny fandresen-dahatra ny mponina tỳ an-toerana hiala amin'ny fangerena ankalamanjana. Ny androany izany dia ny foara fahefatra ny foara ataontsika ny androany eto Soalala anamariana fa tapitra tanteraka teto a ny eritreritra fa mbola andeha angery ankalamanjana zany hoe ny foara dia entina hanamariana fa vita tanteraka ny fanairana rehetra tao anatin'ny kommunina Nisana sy ny fokontany Nisana dia hoentina eto amin'ny foara ny drafitrasa rehetra izay ny mahafoara anazy a ilay ampisehoana ny vokatra. Mitantsoroka hoentina amin'izay fotoana izay dia mitantsoroka ara-teknika izany hoe raha mitoerana misy fasika dia hoana ny fomba fanaovana gabone satria tratry ny problema ny olona dia izay tantsoroka izay nataon'ny ekipa teknika. Raha mitoerana misy rano dia hoana ny teknika atao aminazy a, raha mitoerana mafy be ny tany dia hoana ny tantsoroka atao amin'izay. Izay ny zavatra tena atao anatiny izany hoe manamora izahay fa tsy manampy. Talohany ity teto Soalala ity dia efa nazahoana vokatra tahaka izany ihany koa ny tao amin'ny kommunina Tongomena Bevary, Matsakabanja ary Mitsinjo. Tsy mbola hijanona kosa ny asa ho an'ireto ekipa mpanatanteraka ireto mandra-pahatongavana amin'ilay tanjona tokana dia ny tafita na ny tanàna afaka amin'ny fiparitahan-tay. Ho any amin'ny faritry tasy ary isika ho an'ny sisiko arivony mamy dia totosa tamin'ny iny herinandro teo iny ny fifantenana ireo ankizy hiatrika ny fifaninanana na ny tompon-daka ny faritra eo amin'ny fanatanjahantena Antsikoly. TVM arivony mamy ary mitatitra ny vaovao. Hotanterahana ny faraparan'ny volana jiona iony championnat regionala ny fifaninanana ara-panatanjahantena Antsikoly na ny sport scolaire ho an'ny faritra Itasy izay hotanterahana any Miarinarivo. Ho an'ny faritra didim-pampianarana Arivomamy dia totosany alakamisy sy zoma teo ny fifantenana ireo ankizy mpilalao hiatrika izany. Efa ela no nanomana azy ankizy ho azy efa ela no nomanina fa androany sy napitro no fifantenana sisy ejana hoe izy aly ankizy tena drafitra ny ekipa Zisko hiatrika ny championnat regional izay atao amin'ny 3/4/25 juillet zao any amin'ny Arinarivo. Raha ny efa natao atramin'izay dia efa miezaka foana atsilaza fa sikola Arivomamy natao mety atrika foana fa nitarany Itasy efa tamin'ny novembre izahay izany no nanomana ny sport scolaire izay atao amin'ny diplôme zao dia misy manantena fa mitondra mety volamena ny fanitasy amin'ny Zisko Arivomamy. Nandritra ny andro fanokafana dia nisy ny hetsika maro nandraisan'ireo zapy mandrafitra ny Sisko Arivomamy anjara. Misy ihany koa ny lahateniny fandimbiasan'ireo tomponandraikitra sy ireo manam-pahefana tonga nanotrina ny lanona mpanokafana izay samy nanamafy ny mahazava-dehibe ny lalao toy izao ho an'ny fivelarana ara-batana sy ara-tsaina. Fa mahakasika ny fiatrehana ny fanadinana ara-panjakana kosa dia hotanterahana amin'ity herinandro ity ny fanadinana ara-panatanjahantena ho andreo ankizy hiatrika ny fanadinana BPC ato anatin'ny Sisko Arivomamy. Tonga eo amin'ny fotoana anarantsika ireo voalazan'ny gazety niseho androany isika. Ankoatra ny lafiny politika dia ao koa ny tsifandriam-pahalemana sy ny lafiny toekarena izay tanteriny ireo gazety ireo ho fitininy Miray Andrianjafy aminareo eo amin'ny sariny Angelo Rambelson. La Corée de Madagascar, les nouvelles, une en vaut, des amis, misintona ireo mpamakiazy tamin'ny lahateniny filoha Eratson Armampianina, taorina ny fampiatonana ny motion de déchéance nataon'ny solombavam-bahoaka, izay miantso fitomiana sy filaminana.
noho izay antso izay ihany koa ny ministry ny raharaham-bahiny mba miady ny tsy hitokana ny Madagasikara ho ilay novela, toy izay ihany koa ny fitondrana amerikana. Mifanohitra amin'izay kosa eto no ambaran'ny Inona ny Vaovao. Lohateny raradraraka fiantsiana ny teny filoha eratsonalam-piana tany Ambodratrimo ho ity gazety ity. Mora mandravy hoy ny filoha eratsonarimampianina ao amin'ny La Nation no ahitanao izay. Mahafinaritra ary manao izay ho afa ny fitondrana entina manohitra ity fampiatonana filoha ity ho kosy Madagasikara Matin. La verite kosa dia maneho ny sary nyireo mpikambana ao amin'ny fitsarana avy ny lalam-panorenana na ny ACC ilazany fa na tsara na ratsy ny fanapaha-kevitra ho avoakan'izy ireo dia hijanona ao anatin'ny tantaram-pirenena. Tetandrazana sy Madagasikara malaza kosa dia mitatitra fa nilaona mangingina teny amin'ny lapampanjakana teny Iavoloha ny filoha eratsonarimampianina sy ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana ary dia tsy misy mipika ny dinika atao anatin'izany hoy ny gazety. Mbola mikasika ity filoha teo anatra ihany dia maneho ny sariny sy ny ambasadora amerikanina eo amin'ny pejy voalohany i Express de Madagasikara sy gazetiko. Ny fampidinika ora iray sasany izy ireo ho ity gazety ity ary manao izay ho afany ny vondrona iraisam-pirenena ampitoniana ny krizy ny andrim-panjakana misy eto Madagasikara ary dia tafiditra ao anatin'izay ity fionana ity hoy Express de Madagasikara. Madagasikara malaza indray dia mahita fa manomana fanongarana ny governemanta indray ny sombavim-bahoaka taoriana ny fitsipahana ny filoham-pirenena ary dia manangona sy ny ahafahana manatanteraka izany ry zareo. Mbola ato amin'ity gazety ihany ao amin'ny pejy 50 teratany Espagnol telo nanitsaka ny sainam-pirenena malagasy tao anaty boîte de nuit ary saika miara ny fahatezeram-bahoaka. Mitatra izay ihany koa Le Courrier de Madagasikara sy Une Vaovao Antsiranana. La gazety La Grande Île kosa dia manao lohateny lehibe mikasika ny fanajariana ny tanàna Antananarivo anaovan'ny Antsoavo. Ao amin'ny pejy 5 kosa ny fanambaran'ny tahirim-bola iraisam-pirenena mikasika ny olana sarotra mianjady amin'ny Madagasikara. Resaka folanda fanontaniana no apetraky taratra hoe mamofompofo marotaka ve satria dia consigne avokoa ireo tompo miaramila rehetra hoy ny gazety. Resaka asan-dahalo any amin'ny tapany atsimonosy nampiasaina ny helikoptera vao hita ireo sandaharoa nifandona tamin'ny dahalo hoy aora. Mbola izay resaka tafika izay ihany ambaran'ny telo norefy fa avonina androbaka fahefa-panjakana ny tafika io ity gazety ity. Amarana antsika ny fiangazety ny gazety mpatotra Inona Vaovao Mahajanga dia mitatra fa taratato marobe no hita tao anaty koa ny tao mampikoina. Resaka fanafihana tany Ambatolampy kosa no entiny Inona Vaovao Toliary ary mbola resaka fanafihana sy asan'ny jiolaza ihany fa tany Mangarano no entiny Inona Vaovao Toamasina. Rehefa narahantsika teto minitra maromaro ny vaovao eto an-toerana, andao kosa isika hanaraka ny vaovao any ivelany any. Noeloy nampangainy ny fitarana amerikana ho nanao kolikoly ny sekretara jeneral ny FIFA atao ny FBI fanadiadina izy amin'izao fotoana izao. Inona kosa ny zava-misy any Chine any ao Zinyali nahitana sambo rendrika izay mitondra mpizahatany manodidina ny 50. Maharitra raha marokoto eo amin'ny sarin'ny France 24 no hampafantatra antsika izay zava-misy izay. Vendredi à Zurich, nataon'ny FBI fanadiadiny Jérôme Falque, sekretera jeneraly ny FIFA, raha raha fanaovana kolikoly tamin'ny Jack Warner no hiampangany ny fitsarana amerikana azy. I Jack Warner izay mpilefitry ny FIFA tamin'ny taona 2008. Araka ny lahatsoratry ny gazety New York Times, dia interna azy $40,000 i Jack Warner mba handany ny Afrika Atsimo andray ny fiadinany mondiala taona 2008. Nilaza kosa i Jérôme Falque fa tsy tompona andraikitra vety fiely amin'ny fampangana azy izy ary ty asany velively ny fikirakirana vola. Nanambara ihany koa ny mpitondra teny ny FIFA fa izany roly ao Grondana filoha lefitry ny FIFA teo aloha izany izay efa notomandry ankehitriny no nanao ny kolikoly. Tsy antefany fanadiadiana kosa ny FIFA fa ireo olona miasa ao amin'ny FIFA no ny antefany fanadiadiana.
sur ces images de la télévision chinoise. Isanzara kapitan Samson na kamisya ni Ray. Nambaran fa fukatsa na nruvatsa na natungan boz. Asara wakto na lakasa sangshia wasti. Ifa mayroon ni arema softara pa wasfora to na nantwara. Nata pa zon sa orumantidam. Sa gisarta fa nzaman na ni orambetum tsaraj. Iahy izay izany ny zava-misy tany Chine sy ny raharaha ny FIFA izay ny FBI no mandray antanana ny fanadihadiana ny sekretara jeneraly ny FIFA izay tapitratra ny vaovaoantsika izao matsagna izao. Amaraina koa antsika magnamia fotoagna eto amin'ny vaovaom-pahatra ankasitrahana anareo any an-tokantrano any. Samy hatarako tompoko lasy, tompoko vavy.